na hoe ny fomba fikarakarana ny fivavina dia mitondra produit amareo ariny izay mikasika an'izay gène intime izay dia tsy inona izany fa ny gamme Massoir izay misy karazana produit anankiroa ao anatin'ilay gamme Ginelle io. Misy aloha voalohany ny toilette intime Ginelle dia misy faharoa ny soin intime Betaine Ginelle. Dia io resahako voalohany aminareo aloha ilay toilette intime Ginelle ity izany. Izy ity dia produit anankiray natokana hanasana ny fivaviny. Izy ity dia fampiasana isan'andro azo ampiasain'ny vehivavy rehetra amin'ny fotoana andavanandro izany. Izy ity dia à base de plante eto Madagasikara misy ny niaouli à base na niaouli izany no atao anatiny. Dia pH physiologique izany hoe mitovy tanteraka amin'ny pH ny muqueuse ao anatin'ny fivavintsika izany izy ity. Ny antony ilaivana an'izay dia raha vao misy zavatra agressif tsy mitovy amin'ny pH ny muqueuse io hisasantsika dia mety anankorontana anazy ka izay no mahatonga ny hoe pH physiologique ity izany no ampiasaina isasana isan'andro. Ny fampiasana azy dia indroa isan'andro maraina sy hariva isasana dia kobanina sy ny sisa. Izy ity izany dia manamafy an'ireo flore vaginale antsika ireo mba hiaro antsika amin'ireny microbe avy aty ivelany ireny. Faharoa kosa indray dia misy ny soin intime à la bétaïne. Izy ity indray dia zava-maniry anankitelo ny atao anatiny. Misy aloès, misy vétiver dia misy niaouli de Madagascar. Izany hoe ireo plante anankitelo ireo no mahatonga anazy manana an'izay asa miéquilibré ny flore vaginale. Miéquilibré ny flore indray izany no asan'ity anankiray ity. pH neutre izany hoe izy ity dia natokana ho an'ny olona manana olana eo anivon'io taovam-pananan'io, ny idiidy, ny fofona ratsy, mety misy perte hoe lasa betsabetsaka kokoa. Amin'izay fotoana izay dia ity soin intime ity indray no ampiasaina. Ity izany ny toilette intime ampiasaina isan'andro ho an'ny olona tsy misy olana pH physiologique. Ity kosa indray dia soin intime natokana ho an'ny olona manana korontana eo anivon'ny taovam-pananana dia izy ity izao no ampiasaina manala an'izay ididy izay, manala ny fofona ratsy sy ny sisa. Izy anankiroa reto dia afaka jifainao eny amin'ny pharmacie, eny amin'ny supermarché ary eny amin'ny Jumbo-Score mahazatra anao, akaiky anao amin'ny vidiny ny soin intime dia amin'ny vidiny 12 000 ariary ka hatramin'ny 13 000 ariary eny amin'ireo mpivarotra rehetra amin'ny tany saika ireo. Ny toilette intime kosa dia 8 000 ariary à 9 500 ariary. Fa kosa izy roa reto sady tsy misy alcool ao anatiny sady tsy misy colorant na misy parfum chimique izany izay mety anankorontana an'ireo floretsika ireo fa zavatra natoraly avokoa no ao anatiny izay no mahatonga anazy hoe tena tsara ampiasaina isan'andro. Misy fanontaniana napetraka ireo momba an'izay gène intime izay dia amalitsana ireo fanontaniana ireo isika izay mahakasika an'ireto produit reto sy ny fampiasana anazy moa izany. Voalohany inona ny tombontsoan'ny mampiasa gène intime? Araka ny teneniko teo misy ny atao hoe flore vaginale ao anatin'ny faritry ny taovam-pananantsika ao. Izy ireo raha vao produit tsy mifanaraka amin'ny pH-ny no ampiasainao dia mety hahatonga aretina toy ny mycose, mety hahatonga ny mangididy, mety hitonga ny mamofona, mety hitonga ny misy perte. Izay no mahatonga ny hoe gène intime natokana ho an'io faritra io no ampiasaina mba hanamafy ny fiasan'ireo flore ireo dia haro antsika amin'ny microbe avy any ivelany. Ny gène intime ihany koa dia produit matetika produit tsy misy produit chimique izany ao anatiny dia izay no mahatonga ny hoe gène intime no tsara kokoa fa tsy ilay gel douche sy savony fampiasa amin'ny vatana. Azo ampiasaina rehefa règle ve ny gène intime? Eny tompoko, gène intime mihitsy no tena tsara ampiasaina rehefa règle satria ao anatin'ny fotoanan'ny règle dia mety misy fikorontanana kely ny pH ny vaginantsika vokatry ilay raha mandalo ao dia izay no mahatonga ny hoe ilay gène intime izay manaja ny pH ny muqueuse iny no ampiasaina. Ary rehefa fotoanan'ny règle dia afaka ampiasaina intelo isan'andro izy ohatra mba mihoatra kely ny mahazatra izany.
Ny fahatsapana sécheresse anaty fivavina verasazy misy ifandraisana amin'ny gel intime ampiasaina. Mahatonga ny sécheresse anaty fivavina aloha na ny fahamainana zany dia misy antony maromaro. Mety hoe fihinanana fanafody sasany mety hoe toe-batana na mety ho aretina, mety fikorotana ny hormone, izay no mahatonga ny fahamainana ao anaty fivavina. Izany hoe mila tsaboina aloha fa kosa ny fampiasana gel intime dia manampy ihany koa ny fivavina mba tsy ho maina. Izany hoe tena ilaina mihitsy io hisoroana an'izay fahamainana izay. Inona mahatonga ilay odeur intime nefa tsy marary surtout rehefa règle. Rehefa fotoanan'ny règle aloha isika vehivavy dia mazava ho azy tsy maintsy misy fofona hafa mivoaka ao anatin'ny fivavina, vokatr'ilay rà, mivoaka iny. Na izany aza nefany tsy tokony hoe fofona ratsy be ilay izy, ary koa tsy tokony hoe ao foana mandavantaona izay fofona izay. Raha ohatra zany ka misy fofona foana ianao mandavantaona dia mila ihany jerena sao dia misy olana mahatonga an'izay zavatra izay. Mamerina manao analizy raha ohatra ka tsy nahafa-po ny analizy izay natao, fa ankoatran'izay ny fampiasana gel intime isika teo dia efa misoroka an'ireny fofona ratsy ireny. Fa izany hoe mandritra ny fotoanan'ny règle dia ampiasaina ohatra intelo isan'andro izy mba hanala an'izay fofona ratsy izay. Misy fotoana mangididy rehefa mampiasa serviette hygiénique tsy mahazatra. Ie, ny vatantsika olombelona surtout indrindrindrindra ilay faritry ny fivavina io dia somary saripady. Raha vao ohatra ka produit tsy mahazatra anao mampiasainao na gel intime zany na serviette hygiénique zany na atin'akanjo zany dia mety hahatonga an'izay mangididy, mangirifiry, marary izay lasa menamena be. Noho izany mila jerena izay tena produit mifanaraka aminao. Ny serviette hygiénique jerena izay tena tsy miteraka allergie ho an'ny vatanao dia iny no ampiasaina. Toy izay koa ny gel intime jerena izay tena mety aminao dia tsy misy produit chimique dia iny no ampiasaina ary tsy ovaovaina mihitsy mandavantaona fa inanankiray iny foana no ampiasaina raha tsy hoe tena tsy mahita mihitsy angaha. Inona avy ny contre-indication-ny gel intime? Ny gel intime dia tsy misy contre-indication, natao ho an'ny olona rehetra. Toa an'ilay toilette intime teo izao dia ny vehivavy rehetra afaka mampiasa azy avokoa. Tsy misy hoe contre-indication zany, fa kosa raha sanatria misy olana eo amin'ny fitaovam-panananao, ohatra hoe misy perte maimbo, misy zavatra ohatran'izany, ankoatra ny fampiasana ity soin intime ity rehefa misy olana dia tsara ihany manantona mpitsabo hijerena izay tena antony mahatonga an'izay. Sao dia ihany kosa misy zavatra mila tsaboina ankoatra ny fampiasana itony gel intime itony. Afaka mampiasa toilette intime ve ny terabao? Eny tompoko, ny olona terabao ny olona bevoka, ny olona ao anatin'ny fotoanan'ny ménopause na efa mitsahajaza zany dia tsara indrindra mampiasa gel intime satria mandritra n'ireo fotoana ireo dia somary marefo kokoa ny olona anankiray ka izay no mahatonga hoe tsara aza mampiasa gel intime mba hiaro antsika hatrany amin'ny microbe avy any ivelany. Inona ny marika tena tsara amin'ny gel intime sy azo antoka? Nitondra taminareo an'ireto gel intime reto androany satria izy reto araka ny teneniko teo dia sady tsy misy alcool, tsy misy parfum, tsy misy colorant de synthèse fa zavatra natoraly ny ao anatiny. Tsara kokoa zany mampiasa zavatra tsy misy produit chimique. Be dia be ny karazana gel intime fa izay no tsara jerena dia tsara jerena ihany koa ilay hoe pH physiologique, izany hoe mifanaraka tsara amin'ny hoditra na ny muqueuse ao anaty fivavintsika. Marana anazy ny fomba fisasana zany dia ho averiko. Indroa isan'andro no misasa farafahabetsany, maraina vao mifoha sy hariva alohany hatory. Rehefa misasa na dia mampiasa an'ity gel intime ity aza dia tsy ny any anatiny no sasaina fa izay hoditra ety ivelany ihany, ary farany mila kobanina tsara, tsy avela hoe misy gel intime mijanona zany dia lasa mandomando fa kobanina tsara dia fafaina tsara aorian'izay. Averiko ihany koa hoe ny atin'akanjo manolo-koditra dia atao coton mba hiarovana antsika tsy hamandona zany ao, ary tsy atao tery loatra ihany koa satria rena tsembohana sy hamandona ireny dia mahatonga antsika hanterany microbe kokoa. Fanontaniana farany fa maninona tsy mahazo mandro rehefa fotoanan'ny fadim-bolana. Rehefa fotoanan'ny fadim-bolana dia mahazo mahandro ary mahandro ohatry ny isan'andro ihany fa tsy miova akory. Ny fisasana fivavina koa dia mila sasaina izy io mandritra ny fotoanan'ny fadim-bolana, ary misasa indroa isan'andro ianao amin'ny fotoana mahazatra
dia rehefa fotoanan'ny règle kosa dia afaka atao intelo mba hanadiovana tsara n'ilay raha mivoaka ao zany. Fa kosa mandritra ny fotoanan'ny fadimbolana dia tsara tsy mampiasa zavatra misy produit chimique isasana na ny amin'ny volo zany na ny amin'ny vatana na ny amin'ny taovam-pananahana fa zavatra tsy maherisehatra zany ampiasaina mandritra ny fotoanan'ny fadimbolana iny satria somary marefo kokoa ny vatana, somary sensible, ny masokoditra somary misokatra kokoa mandritra ny fotoanan'ny règle iny dia izay no mahatonga hoe tsy tsara mampiasa zavatra misy produit chimique manjary lasa mitsofoka be any ilay produit ampiasaintsika. Izany hoe mahazo mahandro tsara mihitsy mandritra ny fotoanan'ny fadimbolana ary mahazo misasa fivavina atao mihoatra ny isan'andro aza rehefa fadimbolana.